Fanidina andalambe ni piasan'ny triple A tany Antsirabe ny marena teo. Tsy nahazonona alalana nefa izany fidinana nataon'izy ireo izany. Ranonambarany vondrotobiparitry vatinakaratra ka voatery noravana tamin'ny alalan'ny fanapoahana bomba mandatsa-dranomaso ny hetsika izay nataon'izy ireo ka bomba mandatsa-dranomaso miisa folo no napoaka tamin'izany. Tsy nisy ny voasambotra fa polisy iray kosa no fantatra fa naratra tao anatin'izay hetsika izay. Efa niverina tamin'ny laoniny moa ny filaminana tao Antsirabe ny hariva teo. Marina Mofa mangataka ny isokafany ny orinasa Tiko no anton'izao hetsika izao. Mbola hoentina amintsika ny andinindin'izay vaovao izay amin'ny fotoana manaraka. Fa eo amin'ny ady atao amin'ny kolokolo kosa indray dia miroso ny fanadihadiana ataon'ny Bianco mikasika ny Villa Elizabeth raha ny fanazavana no entin'ny tare jeneraly ny Bianco. Fanazavana avy hatrany. Mikasika raha Villa Elizabeth, iny no fantatsika efa nisokafana efa mitorana ary mandroso ary efa amaraparana an'ilay famotorana aza izay amin'izao fotoana izao rehefa bebebe ny olona nohenona. Ny mbola mety atara zany dia ny fikarohana ny olona izay nanaovana fanambarana iny hoe hotadiavina satria isany tokony henona izy iny. Iny olona iny efa tany amin'ny volana novambra tamin'ny taona lasa izy iny dia efa misy raharaha nakasikasy tao aminay dia efa tamin'izay izy efa nanaovanay tsy fahazahoana mivoaka ny faritanin'ny Madagasikara aloha IST interdiction de sortie du territoire ary fahafantaranay zany raha ohatra ka voaja soma tsara izay IST zay dia tokony eto Madagasikara eto aloha ary dia mbola manainga antsika rehetrarehetra zany amin'ny fanomezana vaovao ahafahana misambotra azy ka mba hahafahanay zany maninita izy mamarana ny dosie io. Tindray koa zany manamarika fa io dosie ataonay Villa Elizabeth io dia tsy mahakasika an'le raharaha anankiray le hoe tany gasy satria tsy nahazo doléance nakasika an'iny mihitsy zay fa nanaovanay azy io avis de recherche io dia le dosie zay hitretenay tamin'ny Villa Elizabeth fa tsy mifandray tamin'ny tany gasy io finy raharaha zay tsy mahefa satria sahala miresaka escroquerie tena nataon'ny olona tamin'iny ary bien koa tsy manao famotorana ny escroquerie. Le ministre manao ana le nanome ny alalany le efa vita ny fiainoana azy efa vita ny fiainoana azy fa mbola misy zavatra tianay io ampifanatrehana aminy sy zavatra tokony mbola ho anontaniana azy indrindrandrindra rehefa voasambotra le olona anankiray izay mitsoky.